Miarahaba anao manaraka ny fandaharana Météo amin'izao takariva izao. Ny handrafitra ny toetr'androntsika raha ho an'ny rahampitso dia ny alizay malefaka, midika izany fa hihafana izany ny toetr'androntsika amin'ny ankapobeny fa ny sisa mahazo orana izany izao ny aty amin'ny tapany avaratra atsinanana aty. Ny amin'ny alarobia ihany koa dia hahazo orana tandrifin-drahona ny aty amin'ny tendrony atsimon'ny Nosy sy ny aty amin'ny faritry ny atsimo atsinanana. Mety mahazo an'izay ihany koa ny atitan'ny Haute Matsiatra, Ihorombe ary koa i Vakinakaratra noho ny fandalovana andian-drahona na ilay hoe front moa izany ao atsimon'ny Nosy no mahatonga an'izay. Hidirantsika amin'ny antsipiriany ny mety ho toetr'androntsika ho an'i rahampitso. Ny orana malefaka miatoato ny aty amin'ny faritry Sava, Analanjirofo, aty atsinanana aty. Ny ambiny, maina ny andro na dia ahitana rahona vitsy ara ny aty amin'ny faritra Alaotra sy ny ilany atsinanan'i Analamanga, Vakinakaratra ary koa ny aty amin'ny faritry ny Vatovavy aty izany. Raha ny tombona ho an'i Rapiso tolakandro kosa indray, hitohy hatrany ny orana malefaka miatoato aty amin'ny faritr'i Sava sy Analanjirofo aty, handrahona ny andro aty amin'ny faritra atsinanana sy ny tapany avaratry ny Vatovavy Fitovinany iny izay mety ho arahana orana malefaka indraindray. Ny ambiny kosa dia ho maina ny andro ary hibaliaka tanteraka moa izany ny masoandro. Ny maripana vao vinavina ho an'i Rapiso dia hahatratra 13 degre ny aty ampovoantany aty Fianarantsoa 14 degre. Miha-miakatra tsikelikely ny maripana ambany indrindra koa any amin'ny morontsiraka atsinanana iny satria dia efa tafiakatra hatramin'ny 21 degre celsius. Ny maripana ambony indrindra kosa vao vinavina ho an'i Rapiso, tafiakatra 22 izany ny aty ampovoantany, 23 ny any Fianarantsoa sy Vakinakaratra izay efa tombanana hozy hiakatra hatrany amin'ny 28, 29 degre izay any amin'ny faha 25 ny volana. Ny morontsiraka kosa andrefan'iny dia mafana ny andro aty Maevatanàna sy aty Majunga ary koa Analalava ary mafana torak'izay ihany koa ny aty Toliara aty satria dia mahatratra 35 degré celsius ny maripana ambony indrindra. Ny morontsiraka atsinanana ihany koa dia mafana tsikelikely, tafiakatra 26 izay miakatra hatrany amin'ny 29, 28 degré izay any amin'ny talata sy ny alarobia. Izay ny eto Madagasikara, amin'ireo tanàn-dehibe ivelany kosa no ndeha jerevantsika amin'izao dia taro ara fa hibaliaka tanteraka ny masoandro any Johannesburg, ahitantsika ao anatin'ny ririndrano i Nairobi, Paris kosa hifandimby ny rahona sy ny masoandro. Amin'ireo nosy rahavavy ivelan'i Madagasikara kosa saika ahitana orana avokoa ireo nosy Mayotte, Maurice, Comores, Seychelles ary La Réunion ho an'ny andro rahampitso. Izay no masaka azo naroso a, manasa anao hatrany hanaraka ny fandaharana météo a, veloma tompoko.